Ho fanomezan-tanana ny tantsaha kosa dia notoloran'ny fikambanana Afabe Masomboly ireo tantsaha mpamboly avy amin'ny fokontany Ambohidrapeto Avaratsena. Fanomezana tsara fitontona hoy ireo fanazavan'ny tantsaha araka ny fanehoan-keviny. Zavatra ohatran'ireny ange no tena kandran'ny Afabe e. Iny zao commune Ambohidrapeto zao, ry zareo mihitsy zany no ohatran'ny hoe tamin'ny iray volana lasa zay nisy ny avy orana be iny, tadidintsika angamba iny. Tena nizeran'ny havandra dôlidôly ny vokatry ry zareo. Maty tanteraka dôlidôly mihitsy. Dia tonga teny aminay teny amin'ny siège-nay zany ry zareo solontenan'ny tantsaha nilaza hoe raha mba mety monsieur le président hozy izy dia mba andefaso zay hozy izy raha mba azo atao re semence satria tena tsy manana masomboly hampaniriana intsony ny olona hozy izy. Dia efa zavatra efa raha zavatra vitanay moa dia tanterahanay. Dia notanterahanay ohatran'izany izy an, ary izy koa moa dia anisan'ny nanome nanome ankizy zany e, am'le lalao baolina kitra zay karakarainay, anisan'ny misy solontena an'Ambohidrapeto zany ao anatin'le zone 4, tena hita mihitsy koa f'efa tena misy fiezahany be mihitsy, ohatran'ny hoe tafiditra tao daholo zany ireo ankizy ireo. Amin'ny lahady fahafolon'ny volana novambra, amin'ny lahady izao an, eny Tongarivo, Tanjombato an, ny fotoanan'ny baolina, izany hoe ny zone 1 hifandona amin'ny zone 4 ary ny zone 2 kosa hifandona amin'ny zone 3. Izay mandresy amin'ireo izany an no manao ny finale. Andro iray daholo no anaovana an'ireo. Tongava ny havana a! Voalohany indrindra dia misaotra an'i Doto Michel izay filohan'ny AFB tonga nanatitra izao masomboly eto amin'ny fokontany izao. Ny vahoaka moa dia tena hita fa tena sahirana. Dia mandra-porofan'izany ilay havandra izay hitantsika fa namono ny vary teo dia tsisy mihitsy ny masomboly izay afafy. Dia tonga moa ity masomboly ity a, dia tsara dia tsara tokoa ilay izy, fa dia fisaorana natolotra azy, tsy izy izao vao izao akory no afa-be no nanao fanomezana toy izao, fa efa nisy koa fa ela, tsy haiko telo volana efa volana teo eo, dia efa nanolotra an'ilay saoly, sorgho moa ny anaran'ilay izy vary vazaha iny, izay dia efa nafafy, dia izao izy a, dia mbola tonga indray a nanao an'ity fanomezana ity, dia zava-dehibe izany, fa dia fisaorana natolotra ahy, fa afafasy ihany koa ny vahoaka.